Faly dia faly tokoa ireto ray aman-dreny satria tsy nampoizina na dia tena hoe mierikerika tonga teto ianareo dia hoy izy hoe aza mierikerika anareo hozy izy fa aleonareo hitebiteby eo am-pitoerana eo. Ry dada sy neny tokoa no mikarakara no mibaby no mikolokolo nahatonga anareo ohatran'izao. Avotrao ny fiainako, nahitsinao ny lalako, ireo fahazaran-dratsiko, noho ianao dia efa resiko. Izay rehetra sitraka dia ho tanterahiko. Fa lehibe tokoa raha ny fitiavana. Izay rehetra sitraka dia ho tanterahiko. Fa izaho tsy mahafoy ny miaraka aminao. Dada sy Neny, ilay mpanoro sy mpiteny, ny nitrotro ihany koa nitaiza anay ho soa. Irony hafatrareo, ireny teny mamy sy fananarana ho tandrovinay hatrany hampitanay amin'ny taranaka. Isaoranay ianareo, ny zavatra rehetra vita, ny fitia marobe nasehonareo ho tonga amin'ny taranaka miampita. Dada sy Neny, anio no andro natokanay hisaorana anareo feno tamin'ny fikarakarana rehetra vitanareo taminay. Tsy voavalinay raha ny soa rehetra nataonareo, fa ao ilay Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hamaly avo 100 heny izay soa nomenareo anay zanakareo. Ianareo tokoa ilay ray aman-dreny fitaratra. Fakanay tahaka ary mirehareha izay fa zanakareo. Ianareo no naha toy izao anay. Ianareo no naha olom-banona anay. Ianareo no nanao ny ainareo tsy ho zavatra mba hahatoavinay amin'ny zanaky ny olona rehetra, mba hitovizanay amin'ny zanaky ny olona rehetra. Ary matoa izahay toy izao dia noho ireo andry sy toro sy torohay nampianarinareo taminay. Ny azoko lakana hitanina ny reny tsara. Hiezaka izahay tsy handraraky ny mby an-doha fa hitandro sy hanaja irony hafatrareo. Misaotra dada, misaotra neny, misaotra dada sy neny. Mivavaka ho anareo izahay mba ho feno fahasalamana. Ny tanana manambitamby, lamosinao mibaby. Ny tratranao fiondanana, ahitako fiadanana. Ho tahiana anie ry neny, reny rehetra rehetra ireny. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika satria na inona fikasana na inona fikasana raha tsy teo izy tsy tanteraka izao zavatra rehetra izay nataontsika rehetra rehetra izao. Misaotra anareo valiantsoa izay nalain'ny hery zo sy sitraka tamin'izao andro androany izao. Nanao surprise ho an'ireto ray aman-dreny koa enkaja embonara tokoa izahay ankehitriny dia mitombo hasina, mitombo hery Mitombo hatrany ianareo valiantsoa.